Nalaindrainy. Nalaindrainy. Nandray feo. Efa ela angaha ny lasy Lisy e? Ie, maika hamonjy fivoriana any am-pianaran-janany hono izy. Hum, ka saika nampivory ny ray aman-drenin'ny mpianatra daholo anie sekoly androany e! I Niry izao lasa nivory any am-pianaran'i Sida any. Hum, adidy amin'ny menaky ny aina izany ka mahereza e! Fa indraindray mandreraka ihany ry Nivo a! Ny teny efa tsy mitombina mihitsy. Efa izany moa ny fahasahiranana dia mbola nisahirana naka aty indray ianao ka! Hum, nanao programa anao aty mihitsy izahay ka! Eh ka hono a! Nanahoana ny havizanana ry Nivo? Eo eo ihany e! F'ilay mipetra-drery izao no tsy maintsy mbola hizarana tsikelikely ko. Fa angaha moa ianao manana eritreritra ny hijanona ato e? Ka ho aiza moa ahy e? Hum, miara-mipetraka amin'ny iray amin'izy telo mianadahy iray tampo aminao ka. Haa ka! Manahirana izany ry Jery a! Nareo samy manana ny fiainan-tokantranonareo tsirairay avy daholo ka sao manelingelina ka! Tsy misy an'izany re eo ry Nivo a! Sady ohatran'ny efa niresadresaka an'izany ihany ange ny ankizy e! Ok izao marina e! Za angaha moa zazakely ka hoe mila karakaraina ka! Olon-dehibe mahavita ny fiainako aho! Tsy lavina ange izany e! Fa ianao le mijanona irery ato no ohatran'ny tsy mety ko! Indrindra ianao vehivavy! Aleo amin'izao aho. Efa eto ny toerana nametrahan'i Dada sy Neny ahy. Efa izao no anjara voatokana ho ahy. Kanefa anie tena tsy mandry mihitsy ny sainay hamela anao irery ato e! Aza be eritreritra nareo e! Teneno an'izany ny ankizy rehetra. Sady ny tena marina, tsy foko ity tokantranonay telo mianaka kely ity e! Tato no nahitanay ny fahoriana, tato no nigohanay ny fahasambarana. Tato no tsaboinay sy dada an'i neny. Tato koa tapa-bolana lasa izay no mbola namoizako an'i dada tampoka. Dada izay tsy narary, tsy nafanafana, mbola matanjaka tsara sy niara-nisakafo tamiko ny alina. Kinanjo natory dia tsy nifoha intsony. Maty tsy mba navadibadiko, tsy nialako nenina akory. Ah, ok izay re ry Nivo a! Aza mieritreritra ny zavatra efa lasa izany intsony. Efa vita ny azy mivady, ny antsika velona zao no tokony atrehana. Ok zay sao sanatria hitarika tsy fahasalamana ao anao indray ny famisavizana an'izany ka. Eh, mba miezaka manodina ny saiko ihany ange aho fa asa e! Ka zay indrindra anie no antony ilazana hoe tsaratsara kokoa raha miala ato ianao e! Mba hanadinoana an'izany rehetrarehetra izany. Tsy maninona e! Rehefa miverina mampianatra izay dia ho very dia ho azy eo ihany miaraka amin'ny ankizy any am-pianarana a! Eny e! Soso-kevitra ihany aloha ny anay iny fa ze heverinao mahasoa ny fiainanao atao e! Ok hijanona eto ihany e! Sady raha mipetraka any aminareo aho na any amin-dry Lisy dia lavitra be ny fiasana ka voatery mifindra taxi be indroa. Za anefa mampianatra isan'andro. Za koa eto tsy dia hoe tena mitokana rery e! Ao ambany efa misy mpanofa tsinona ko. Eny e, rehefa zay ara no fanapahan-kevitrao tsy maninona e! Fa zao koa Nivo a. Humm ahoana zay ry Jery? Ataovy ze mahafinaritra sy mahatsara anao e! Eny e, hiezaka araka izay azoko atao aho. Ekeko fa misy ny adidy amin'ny fianakaviana sy ny mpiray tampo kanefa mba manana ny fiainanao koa ianao na dia tokan-tena aza. Ie, indrindra izao tsy maheo an'i Dada izao intsony. Tsy maintsy izaho no misahana ny rehetra ato an-trano. Tsy afaka mivezivezy firy ohatran'ny taloha intsony. Izany ange hoa le nolazaiko tao e, sady zao koa e, izahay samy maro an-trano, afaka mifampizara amin'izay adidy atao fa tsy hifanjana aminao foana e. Rehefa misy fanatonana koa dia tsy tokony ianao no mankany aminay fa izahay no mankaty e. Ity toerana ity rahateo no trano navelan'i Dada sy Neny. Raha tsy manahirana anareo, Tsy satriko aza ve hitangorona ato tsika mianakavy? Tsy misy manahirana izany ry Nivo a! Manao ahoana re izay? Tsy dia maninona ka. Le kohaka no mandreraka. Sempotra ve ndry izany e? Tsy maninona hoa, ndry koa be ahiahy. Hitako io fa tena sempotra be ko. Fa inona mahazo an-dry ity e? Le kohaka re no manempotra ahy e! Ah, ka efa tany amin'ny dokotera izany ry io ry Nivo? Ie, efa tany aho omaly. Dia ahoana hono? Aa, nomeny taratasy ialana sasatra mandritra ny 3 andro aho. Fa inona hono no mahazo an-dry e? Tsy niteny izy ka. An! Dia nampanao fitiliana izany ny dokotera? Humm, tsy nampanao. Oadray. Tsy misy atahorana tsinona. Hum. Ilay vovoka lakile any am-pianarana angamba akia hono no tsy zakako a. Ka, fa na izany aza, aa, tokony nanao radio ihany ka. Izay no ahitana an'izay tena aretina marina ao amin-dry. Ndry ty koa, efa hoe tsy maninona ko. Hay! An! Dia maka aina tsara ary e! Tsy eo indray ny kely andeha hampianatra an'i Bodo zanak'i Lisy any indray? Tsy hivoaka ato an-trano aho ka! I Bodo no asaiko maka aty. Aa! Aza mampianatra mihitsy aloha. Le mihika manazava lesona koa nge mandreraka be e! Ka mampalahelo ange akia le zaza e! Hum! Io indray ry an! Ny fanadinana efa miakaiky. Tsy mba mpianatra azy kosa ve ny reniny rehefa tsy salama ndry e! Aa! Ze hasalama ndry aloha atao. Ka hitan-dry ihany ny fahasahiranan'ny lisiko. Vonjena ny asa, karakaraina ny tokantrano. Fa vao mainka ho sahirana noho izao izy raha sanatria marary mafy eo ndry. Za tsy mandà ny fanampiana azy saingy ny ain-dry koa mba tsinjoviko a! Hum, zao no lazaiko an-dry ry Nivo, makà aina tsara dia rehefa salama afaka mampianatra foana ndry avy eo. Eny ary e! Aleo fa za mihitsy angamba no hitelefaonina an-dry zareo e! Oay! Ohatry ny misy laoka may izany an! Sao dia laokan-dry? Ie, izy mihitsy izany. Oay! Tena may ilay trondro marina. Aleo ary hojereko vetivety e! Tonga dia ho bataina ve? Aza misahirana ndry e! Aleo bataiko vetivety. Ohatry ny mivonto ange ny fijeriko ny tongotry Nivo teo e! Sa za no manao fijery ratsy? Hum! Tena mibindana be mihitsy ilay izy teo ka! Inona anefa no tokony hampivonto ny tongony? Hum! Dia ho sanatria. Hum! Ity izy mikohaka sempotra ity koa no ohatran'ny mampatahotra ahy ko! Aza hitako re ry lanitro. Nanao ahoana? Saika kila toa kila trondro raha tsy nalaky an-dry ka. Nivo a! Hum! Ao e! Ao jereko ny tongotro ndry io. Maninona ny tongotro? Ao e! Mipetraha eo ndry! Ohatray! Tena, tena mivonto ka! Mivonto be mihitsy ny tongotra ndry! Tsy maninona akia io a! Efa nihena be azy io ko! Andriamanitra ô! Fa nga efa nivonto be noho izao izany io taloha? Izany lazaiko an-dry izany ko! Omaly io izao no tena nibindina be. Kiala! Dia efa hitan'ny dokotera izany io? Ie, dia ilay pilina kely nomeny ahy izay no nampihena azy. Ohatra. Dia, dia mbola tsy nampanaoviny radio ihany ve ndry amin'izany? Ka za ange hoa tsy maninona e. Aa, tsy mandry amin'izany ny saiko ry Nivo a! Aa, andao mihitsy ndry ho entina any amin'ny dokoteranay ka! Ny sain-dry hoa aza alefa lavitra. Aa, tena tsy matoky lolo ka! Andao ho entina any ndry, tsy maintsy ampanao radio sy ECG ndry izy. Aza misahirana akia. Efa milaza fa tsy maninona hoa. Hitan-dry e. Za olona zatra mandeha lava any ka vao mijanona kely. Indrindra hoe matory eto am-pandriana foana dia tsy maintsy manao toy izao e. Ary nanao ahoana tokoa izay ny tosidran-dry e? Miakatra kely. Firy izany? 16. Maninona? Dia nasain'ny dokotera tsy mikasika sira aho aloha. Jereo amin'izany ange e! Aa! Mila manao fitiliana mihitsy ndry ry Nivo a! Tsy hitako intsony izay tenenina ndry e! Sahirana nareo fa ahoako izao marina e. Tsy misy manahirana izany hoa. Zandriko ange ndry e. Ka, ka nareo, ka nareo. Tsisy kaka zany ry Nivo a! Ndry aza mihafahafa mihitsy. Aina ray nge isika e! Dada sy Neny no tsy eo intsony fa zahay rehetra eo akaiky ndry daholo ary mbola vonona ny hikarakara ndry. Tadidio tsara fa raha marary ndry mba manaintena koa nge zahay e! Misaotra betsaka akia. Zao an! Aleo handamina kely ny ao an-trano aho rahampitso dia rafakampitso ndry ho entiko any amin'ilay dokoteranay. Tsy azo lalaovina io aretina io fa tsy maintsy tsaboina faingana ka. Inona hoe ny teneninao teo fa tsy reko tsara? Io ty tena lehilahy mandreraka mihitsy ka! Ohatray! Aza kizitina ramatoa ty a! Za nga moa bonga tany miresaka aminao eto e! Ty gazety ty foana koa no tsy henoinao ny teniko ato isan'andro. Humm! Mitonia re fa sao tapaka lalan-drà eo e! Tsy ravina aho. Ny olona efa vaky saina, nareo mbola manadala ihany. Humm! Teneno ary ze teneninao fa apetrako ty e! Omeo ny numéro téléphone an'i Docteur Zaka aho an! Aa! Ataonao inona? Nga ianao marary? Hitondrako an'i Nivo any re e! Aa e! Fa manaona marina aloha ny fahasalamany ao e? Ah! Ao re ry Jery a! Tsy hitako izay hilazana azy aminao. Miavaky mihitsy ny lohako. Fa ahoana e? Aa! Omeo ahy aloha ilay numéro e! Avy eo tsika miresaka. Oay! Ka sao dia efa mamono telefaonina izy? Izany e? Efa amin'ny 9 alina ange izao e! Izany tokoa e! Aa an ka eo andramana ihany re sao dia mbola azo izy ka! Firy le numéro? Aiza moa le telephone teo? Oadray! Aiza ary izy? Aa io re ry Jery a! Io ambanin'io gazetinao io feno tiako ohatran'ny maty arika. Io, ity. Aiza? Firy? Efa miantso io fa tonga dia raiso e! Hay e! Manaja anao dokotera? Ie, za ihany ka! Miala tsiny miantso amin'ny andro alina. Aa, misy zandriko vavy izay re marary dia saika ho entiko any aminao. Dia rahoviana no mety ho tratra ao ianao? Hay! Eny ary e! Aa, mikohaka sady sempotra izy. Eny tompoko. Aleo fa vonjenay izay e! Misaotra betsaka. Hum, rahoviana hono no any nareo? Rahampitso hariva ihany izany ko. Ay. Aleo ampiomanina izany Nivo e! Aleo antsoiko vetivety izy. Allô? Ndry, ay Rondro! Manahoana akia? Nanahoana Nivo? Zany? Dia, dia ahoana? Ah, sao dia tokony ho any izany izay izao e? Ay, ay, eny ary e. Antsoy izay raha misy ifanampiana na firy na firy an! Tsy hamono telefaonina mihitsy za. Ieny e! Zay fa makany aho vao maraina. Fa misy inona ry Niry a? Sempotra be indray nge hono Nivo e! Aa! Dia ahoana izany? Dia nangalan'injato dokotera teo akaiky teo hono dia notsindrominy. Tsy nalefany tany amin'ny hopitaly izany e? Aa! Tsy nalefany. Kanefa raha ny tokony ho izy, mila oxygène izy izany sempotra be izany e! Hum! Dia hono hoa, izy mivady izany no miandry azy ao an-trano ao? Ie! Nihaona tao mantsy izay sy Rondro hariva io. Nahita ny aretin'i Nivo izy dia nanapa-kevitra ny hatory any kanjo izany izy niasepotra tao izany ko dia niantso an-dRazandrilahy izy. Humm! Tena mahavita adidy kosa aloha ny zobavinareo iny. Izy aloha e! Ary manao an'izany amin'ny fony mihitsy. Tena iderako azy mihitsy iny. Eny e! Tsara vady aloha Ranjato manana azy e! Dia, dia atao ahoana ary Nivo kely e? Asa! Humm! Mandeha maraina any aloha isika ka raha tokony hampidirina hopitaly izy dia aleo tsy hangatahana andro ka. Izay koa no hevitro ka. Hum! Mampahonena ahy ilay zandriko ry Njery a! Ontsa ny foko ny saina manjo azy. Inona tokoa re no mahakarary azy io e? Ity izy mikohaka sady sempotra ity no tena atahorana ko. Iny eo ihany fa ilay tongony mivonto be nge no tena loza e! Aa! Fa nga mivonto koa ny tongony? Eny e! Oriniry a! Tena ratsy nge izany e! Tena tsy nolazaiko anao marina fa mibotsina be nge hoa ny tampon-tongony anankiroa e! Izany ve? Aretim-po nge izany ry Neny e! Maninona? Marina e! Ohatran'izany ange ny nahazo olona iny e! Izany? Tsy hoe sanatria mampitaha ny velona sy ny maty a! Izany tokoa ve? Izany hoe mety ho rano izany no nampivonto azy io? Angamba. Raha sanatria miova anie ny aretina dia hivonto hatramin'ny kibony e! Hi! Ny kibony aloha tsy maninona raha ny fijeriko azy eo fa ny tarehiny hoa no tsikaritro ohatran'ny mibinabina hafahafa izany an! Ny vahaolana tsara indrindra aloha raha ny amiko dia aleo hiditra hopitaly Nivo e! Any tsika afaka mikarakara azy ara-dalàna. Mino aho Jery fa rano mihitsy angamba io mampivonto an'i Nivo io an! Ka izay no ilaina an'ilay radio haingana ka! Sao mba ritran'ny fanafody any mantsy ny rano raha mbola kelikely. Raha ny fahitako azy eo, hum, toa ohatran'ny ho sarotsarotra ko! Tsy maintsy sintomina izany io e! Eh, sady ireny ange tsy azo atao mihoatra ny indroa e! Aza re ry Jery a! Vao roa volana izao no nahafatesan'i Dada dia jereo indray ity ny manjo an'i Nivo. Hum, alamino aloha ny sainao e! Ianao koa no faty tampoka eo ko! Raha mila ponction izy dia tsy maintsy atao izany. Avy eo tsika mitady ze fomba avy eo tsika mitady ze fomba mahomby hitsaboana azy mba tsy hiverenan'ilay rano intsony. Kely izany finoako izany ka. Matanjaha saina hoa ianao, mbola mitsabo anie tsika e! Asa re. Ny vahaolana atao mibahana ao an-dohanao fa tsy zava-dratsy izany. Efa marary mafy ny fandinihako an'io zandriko io ange ry Jery e! Fa hono ary Niry? Aiza nefa izao no tarainany hoe tena tsy zakany? Fa i Nivo angaha no lazan'izay marary azy izany e! Efa sempotra sy mivonto izany aza izy mbola manafina foana. Ary angamba vao. Saingy ny dada aza nanafenany an'izany. Mety marina aloha izay e. Izay mihitsy ange no tena mahontsa amin'io zandriko io e. Be fandeferana sy sakaiza be fiana loatra io. Marina mihitsy izany e. Na izay vinanto aza mahatsapa an'izany. Eo daholo nareo fa i Nivo hafa mihitsy e. Be fitiavana sady manetry tena mandefitra amin'izay rehetra atao e. Le izy tsy manambady aman-janaka koa ngamba no mahatonga azy mandefindefitra io. Asa re! Fantany manko fa raha misy fahavoazany tsy maintsy anareo ihany ny anteherany. An ka, toetrany hatry ny fony kely mihitsy ny azy izay be fandeferana izay. Fa za hoa ramatoa nieritreritra hoe. Hoe? Aleo tsy avela irery eo an-tranony eo intsony izy nika. Raha ny sitrapoko aza ange vao maty iny dada dia efa nesorina tao izy e, fa izy nge no tsy manaiky e! Ka sao dia manahirana antsika hono izy e! Izay anie no lazainy tamiko e! Fa amin'ity kosa tsisy an'izany intsony ka! Miala ao Nivo izay ihany no fantatro. Haiko ange fa ny alahelon'i neny dada sy neny koa no mampihoby be ny aretiny ohatran'io e! Eh, aleo ary izy asaina mifidy izay tiany hipetrahana e! Aleo hijanona aty amintsika aloha izy amin'izao marary izao mba hahafahako mitsabo azy tsara ka! Hitanao ihany ny fahasahiranandry Lisy sy ry Rondro. Dia rehefa sitrana izy afaka mifidy an'izay tiany iarahany monina. Izay hitanao fa mety atao e! Tsy handà an'izany ange ny ankizy e! Tambatambazako mihitsy nefa hijanona aty amintsika aloha ka! Dia ampanofainy io trano io sitrany hay mba vola raisiny isam-bolana. Mety mihitsy izany ry Niry a! Ohatray! Efa amin'ny 10 alina? Izany e! Ee! Ndao ndeha hatory fa maika mbola handeha maraina any amin'ny Nivo izany tsika rahampitsoko. Tonga aty Anivo a! An! Reto ny fanafodin-dry. Misaotra indrindra Razoky a! Apetraho eo ambony latabatra kely eo. Azo daholo e! Ie, reto daholo ka! Tsy faharoa ity no sarotra hita ka dia voatery nitety fivarotam-panafody maromaro aho vao nahita azy. Azafady fa nisahiraniko ndry e. Humm, tsy misy olana akia izany a! Ze hahasalama ndry atao. Humm, ary nanao ahoana ny vidiny? Le fanafody voalohany no tena lafo ka ny sisa eo eo ihany. Oay, lany tany ny volan-dry marina. Humm. Ananan'ireo trinona izany? Ok izao akia a! Mitondrà fahasalamana. Fa hono hoa? Sao dia hisakafo amin'izay ndry? Humm, dite omena ahy azafady. Hay, ndao vetivety ary e! An! An! Reto, tiako a! Ao miherena izany zandriko izany. Ty. Ity ny dite-nao. Tohanana a! Aoka izao akia a! Nivo a! Nivo! Fa maninona dry? A! Tsy maninona ka. Ka inona no mampilatsaka ny ranomasonao ary e? A! Aiza marary ny zandry malalako e? A! Lazao moa e! Miry ange ity fa tsy olon-kafa akory e! Tsy misy marary aho ka. Lazao moa Pia a! Lazao an'i zoky aiza marary anao? Niry a! Niry a! Malahelo an'i Dada zany. 2 volana katroka androany ange ny nahafatesany e. Mangina Nivo a! Mitonia fa sao vao maika marary eo indray nge e! Tsy mety aminao izao ranomaso izao. Aoka izay. Saingy manina azy loatra ka. Eny e, fantatro fa aoka izay hoa. Indrisy mantsy, raha mba teto anilako manko Dada a! Aoka izay hoa. Avelao any izy. Efa miara-tsambatra amin'i Neny izy izay. Ie, miara-tsambatra tokoa izy sy Neny nefa za ty navelany irery. Tsy misy irery izany ndry ry Nivo a! Zay eto vonona hikarakara sy hanampy an-dry. Kanefa, kanefa hafa ihany izany anilan'i Dada sy Neny izany e! Te hahita an-dry zareo mafy aho izany ka. Aza miteniteny foana eo ry Nivo a! Aza alefa lavitra izany hoa ny saina. Tsy laingako anefa izany. Te hahita an'i Neny aho. Te hiresaka amin'i Dada. Nahafinaritra loatra ny fiainanay telo mianaka. Ndry koa ki tsy azo tenenina mihitsy ki a! Efa hoe avelao any hoa zany, zay salama ndry atao. Tadidiko akia tamin'indray alina nahalasana an'i Dada iny aho. Zay ndray. Nanao fotoana hidina any ambanivohitra izay mianaka ny alahady ary saika hijanona herinandro teny an-tranontsika. Ny andro mantsy tamin'ireny vacances, kinanjo hay. Aza mamisavisa zavatra be intsony hoa ndry. Izay mahafaly sy mahavery dia ndry no tokony hatao mba hahasalama ndry. Tsy maintsy salama ka, matokia. Izay mihitsy. Niry a! Avelao hatory kely aloha e. Hay, eny ary e, ao fa tsy hiteny intsony aho a. Ataovy mihitsy aloha izay ahitan-dry toa fa mampahazo hery betsaka mantsy izany. Akory izy fa dia renoka anie izany e! Ahoana re ny atao e? Hofohazina? Hum! Sa raha izy mba nahita tory hampatanjaka azy haingana ko! Aleo rangahy izy hatory eo an! Nefa sao dia noana ka maika malemilemy eo? Hum! Aleo amin'izao e! Tonga dia alamindamiko ny ato an-trano dia amin'izay mba tsy sahirana intsony lesy amin'ny fandrahoana ny sakafo hariva. Iny koa angaha moa izao tsy hariva be vao tonga eo e! Mbola mitsena mpianatra mirava amin'ny 5 izy vao maka aty. Ah! Misy olona izany. Aleo eo jerena. Oay! Dada marina! Manao ahoana Dada? Tsara be aho e, fa nareo manao ahoana? Metimety daholo ihany saingy mandrosoa aty an'efitra aloha e! Mandrosoa Dada a! Ie. Mazahoa toerana. Misaotra indrindra anaka. Ary tsy salama angaha Nivo ny matory? Ie, manao tsy metimety izy efa ho herinandro izao. Hum, efa fantatro ka. Vao narary izy dia efa nalala izay mivady ary efa namangy azy matetika. Hay! Dia manao ahoana angaha ny fahitan'i Dada azy io izao? Efa lasa lavitra ny aretiny e. Tena mijaly ny zanako. Aza matahotra re ianao ry Dada a! Izay rehetra mbola eto daholo hikarakara azy. Saingy tsy tena mahafantatra ny aretiny nareo. Ka izy kosa ange manafina aminay an'izay tena marary azy e! Zahay mihitsy ange no tena mampalahelo anay mivady e! Noho ny makambotsy sy ny mahatokan-tena azy dia tsy misy mikarakara ny ivo. Ka zahay ange efa manao an'izay mety ihany e! Mba mitsabo azy izay eto. Eny e! Fantatro tsara izany, saingy tsy mahasolo ny toeranay mivady nareo e! Marina aloha izany e! Izy rahateo irery ka tsy ampy fitiavana. Mba hainareo moa ny aretina mikiky azy io? Humm tsy fantatro ka, rahampitso aho zao vao vao hoe hitondra azy any amin'ny dokotera Zaka. Tss! Efa tara loatra izany e! Tsy hahavita n'inon'inona intsony nareo. Ary toa manakivy anay indray nge dada izany e! Fa nga izy ity aretina tsisy fanafany? Ie! Sitrana tokoa raha voavonjy alohaloha saingy humm zao efa diso aoriana e! F'inona re ty lazainao ry dada? Zany e! Fa marary n'inona io zandriko io e? Aretim-po no mahazo azy. Efa nitaiza azy hatry ny ela io, na zay sy reninareo koa aza tamin'izany fotoana izany nanafenany. Zany e! Maika mitombo izany rehefa tafasaraka izay mianaka. Andriamanitra o! Dia izany ve no mampivonto azy toy io ry dada? Misy rano ny fony ary efa mianaka amin'ny tenany iray manontolo izany izao. Fa inona anefa no tsy nahafantaran'ilay dokotera nitsabo azy an'izany e? Fantany tokoa ary nasainy nanao fitiliana fo Nivo e! Fa ny zandrinao no nanafina taminareo. Hay! Efa nanao radio sy ECG izany izy e? Nataony tokoa ary fantany ny valiny. Hitanao izy io na dia marary aza tsy taitra firy. Dia, Dada, dia inona izany no tokony atao? Asa! Ny tena tsara dia. Dia inona e? Dia, dia. Teneno ny hevitr'i Dada e! Ny mety hoa dia entiko manaraka ahy izy. An! Ho entin'i Dada ho aiza? Hanaraka anay mivady. Aa! Tsy mandeha izany Nifo ka! Aleo izy hijanona eto aminay. Ka nareo tsinona tsy hahavita hitsabo azy akory ka! Fa ahoana e? Nareo sahirana, ny aretiny tsy ho sitrana intsony. Tsy misy an'izany ry Dada a! Tsy maintsy sitrana ny zandriko. Hikariko an'izay fomba rehetra hitsaboana azy izay. Hum! Ho herim-po very maina ihany ange izany e! Rehefa mitsabo tsy maintsy mahasitrana e! Ndao arako! Ianao koa tsy ho resy dohika rahateo, kanefa tsy ho ela dia ho tsaroanao izao teniko izao. Izao ary ry Dada a! Nareo sy Neny efa tsy namana intsony. Za ny zoky solonareo aty ka avelao aho re mba hiala nenina amin'ny fitsaboana an'i Nivo zandriko e! Eny ary e! Avelako hamita adidy ianao mba hampandry ny sainao aoriana. Ao fa hanampy anao koa aho e! Hay! Misaotra Dada a! Saingy ifanarahantsika mianaka tsara an! Ala nenina farany ataonao ity! Aorian'izay dia entiko manaraka ny zanako. Eny e! Eny hoa! Tsy maninona ka! Ka inona izany no saika ataonao? Saika hoe ho entiko any amin'ny dokotera Zaka izy rahampitso maraina dia ho hita eo izay ho tohiny. Sss! Ela loatra izany e! An? Izao. Ein? Ity. Ity raiso. Fa inona iny? Fanafody ity e! Fanafody? Fanafody ho an'i Nivo. Hay! Eo. Eo. Raiso tsara sao miboraka ilay fonosana misy azy e! Hay! Raiso tsara hoa! Hay! Zay! Hum! Dia atao ahoana ny fampiasana an'ity? Zao an! Hum! Zarao roa aloha ity fonosana iray ity. Le iray voalohany indray zarao roa. Hay! Le iray voalohany, hay! Hum! Makà rano iray litre dia ararao ao ilay vovoka. Ty izany? Dia, dia afafazo amin'ny trano rehefa lasa. Hay! Raha alina koa ataovy toy izay ny ambiny. Hay! Mazava aloha iny? Ie! Dia, dia ahoana koa e? Le faharoa indray an, Humm zarao fito mitovy. Fito? Aa. Makà ronono masaka iray kaopy an, mamio tantely ary afangaroy amin'ilay ampahafiton'ny vovoka dia omeo azy isaky ny adiny iray. Isaky ny adiny iray? Aa. Tokony ho tapitra mialoha misasak'alina io fanafody io an. Eny ary dada a. Zay an. Aa. Tadidio tsara izay toromariko izay a. Tadidiko re zay e. Araho an-tsakany sy an-davany mihitsy. Rahampitso vao maraina aho. Manaitra ahoana re e? Ianao no variana be, tsy renao akory ny namoahako ny varavarana sy nidirako tato. Miasa be re ny saiko ry dada a! Misy inona indray e? Ary nanao ahoana aloha Nivo e? Efa tsaratsara? Ka izany mihitsy ange izao no mahavaka ny saiko eto e! Fa ahoana ry Niry a? Tsy nandaitra angaha ny fanafody nomeko? Asa! Tena tsy natory mihitsy ange izay 2 alina fa narary be izy e! Narary be? Eny ho'a! Nikohoka mafy sy sempotra tsy afa-niaina izay izy, dia tsy nahazo tory mihitsy. Dia ahoana? Io maraina io izy izao vao mba nitonitony kely. Fa naninona indray ary? Ka zara mba gagako. Tokony efa nihena anefa ilay sempotra. Hum! Vao mainka niombo be azako. Ny kibony koa manambana mivonto. Mikohaka amin'izany tsy lazaina intsony. Aa! Tena hafahafa mihitsy ange ny aretin'izay ry Dada e! Fanafody tsara saingy ampiasa mihitsy ange iny nentiko omaly iny e! Ka za raha ho an mba gagako, toa vao maika nankarary azy indray ara le iziko. Sao mba tsy araka ny tokony ho izy kosa aza no nampiasanao azy e! Narahako araka ireny hafatr'i Dada ireny mihitsy ka! Dia mahagaga ahy indray izany. Aa ka! Tsy mino aho, tsy mino an'izany aho. Efa hoe zaniko. Nisy diso izay ny fampiasanao an'ilay fanafody. Nataoko an-tsakany sy an-dafany daholo ry ry Dada hoa. Ah ka lanin'ny taloha misasakalina ve le nafangaro tamin'ny ronono sy tantely e? Ie, isaky ny adiny iray dia im-pito aho no nanome azy. Hum, iny marina aloha vita tsara e. Fa ahoana no nanaovanao an'le rano nafafy? Nataoko tao anatin'le rano iray litatra aloha le vovoka dia nafafiko vatany voalaza dada, dia namelako le izy nafafiko indray ny ahy. Zay, zay, zay no diso tamin'le fanafody. Fa ahoana? Tsy nozarainao roa le vovoka fa tonga dia nararakao tao amin'ilay rano iray litatra daholo. Ie. Dia iny no namelanao nafafy ny alina. Fa angaha moa tsy izany? Aa, zaraina roa le vovoka. Ny voalohany natao tao amin'le rano iray litatra dia nafafy daholo. Ny ambiny natao tao amin'le rano iray litatra hafa, nafafy ny alina. Tena diso aho raha izany ko! Ka tsy izany velively ange no nandraisako ny fanazavan'i Dada kosa e! Ssss! Nareo tony dia tena mandreraka mihitsy ka! Efa nanontany anao izao za hoe mazava tsara dia nanaiky ianao. Ka azafady re ry Dada fa tsy nampoiziko kosa aloha izay e! Mandreraka ianao ity ka! Ohatran'ny zazakely rangahy, tsy azo anankinan-javatra mihitsy. Izao nivadika ho poizina ny fanafody natao tamin'io. Maninona? Zany e! Mihombo ny aretina sy ny fijaliana mianjady aminy. Mifona Dada a! Mifona fa tsy fanahiniko nge iny e! Vitan'izany manko izy ity a! Ka izay no nandraisako. Zao tsisy azo atao tsony vokatry ny hadalanao. Tena marina ve izany e? Fa za ve mivazivazy aminao e? Andriamanitra o! Vita teo ny fitsaboana an'i. Dada a! Mifona re ahy. Dada, maninona nefa raha averina ilay fanafody e? Ô ry Niry a! Indray mandeha tsy miverina ny fampiasana an'iny fanafody iny, tsy misy fanindroany! Izany no efa nanafarako anao ny amin'ny tokony hitandremana tsara azy. Ka tsy fanindriako ange hoa iny e! Ka inona ary ny vahaolana e? Tsy hitako intsony izay atao e! Izany ve nareo no mba hoe mahakarakara an-janako? Zay! Dada! Manapitra ny ainy sisa ny nataonareo. Aa, oka kosa zay ry dada. Zany no izy e. Zay aza ange eto fa mila ho vaccin-nao ny fitsaboana azy e. Mangina e! Mangina ianao. Sahiran-tsaina ianao mitsabo azy ka nahoana ny fampiasana ny fanafody indray no tsy hay e? Kanefa dia zany marina ry dada na mino ianao na tsy mino a. Aa, aza manadio tena eo ianao a. Ny zavatra hitako no porofo fa tsy miraharaha an-janako akory nareo. Hay kosa e! Any fotsiny no betsaka e! Anontanio mihitsy ary Nivo e! Anontanio izy. Izy ve moa hanaratsy anareo ratapo aminy e? Fantatro loatra ny hatsaram-panahin'iny zanako iny, fantatro. Dia, dia ahoana ary ny hevitra e? Inona no teneniko taminao omaly? An? Inona? Hoe. Hoe ahoana? Hoe ala-nenina farany iny. Za indrindra. Ala-nenina farany ho anao iny. Ala-nenina ampilamin-tsaina. Fa aorianan'izay dia za amin'izay no mandray andraikitra aminy. Ka, ka. Aa, tsy misy mampisalasala izany ry Niry a! Entiko Nivo, entiko manaraka ahy, entiko any amin-dreninareo. Dada! Any izay mivady mikarakara sy mampiadana azy fa. Nareo tsy mahavita azy akory. Ah Dada, aza manao toy izao ianao ka. Aza hoentina an'izany ho an'ny zandriko e. Tsy ianao no mibaiko ahy e. Zanako io, zanako io. Tsy manana afa-tsy izay mivady izy. Aleo izy hiara-tsambatra aminay fa aza sakananao a. Andray kosa e. Nareo rehetra manana ny tokantranonareo daholo e. Ka ry Lisy sy Njato koa ve dia hanaiky an'izany e? Fa ahoana ry zareo no handà e? Didiko za tompon'anaka izany, za no mahalala izay mahasoa an-janako e! Ela izany resaka izany fa zao, omano ny zandrinao fa haka azy eo aho rahariva. O dada a! Zany e! Reraka be io ve izy dia ho entinao handeha dia raha sanatria mihetsika eo indray ny sempotra dia ahoana ka? Ho entiko izy e! Tsy aleo ve mahazo aina kely izy vao mandeha nareo e? Anio hariva ihany izay dia mandeha. Tsy haninona izy miaraka amiko e! Tsy mbola reraka be ve izy ireo? An? Tsy maninona ary izy ko. Izany ve? Matanjaka sady afaka mandeha tsara. Mahavitribitrika aok'izany izy nivoaka ny trano niaraka tamin'i Dada. Salama tampoka teo izany e! Za aza mba gaga ry Jery a! Tena gaga fotsiny aho nahita ny fiovan'ny fahasalamany aninkeo raha vao nahare an'ilay hafatr'i Dada tamiko. Ilay hoe handeha ve? Ino a! Talanjona aho fa tafatsangana tampoka teo am-pandriana izy vao nahare ny vaovao sady nitsambikimbikiny ny hafaliana eran'ny trano. Ohatran'ny tsy izy akory ilay nalemy teo am-pandriana iny e! Nihanahana aho a! Tena nisy fahagagana niseho mihitsy tao an-trano. Fa ny zavatra mbola tsy mampino ahy ry Jery dia. Inona koa ity zavatra ho lazainao ry Niry a! Nihena ange ilay kibony bontsina be sy ilay tongony e! Marina e! Izy an, lasa naharesaka tsara. Tsy nisohika intsony. Zany ve? Hum! Le endriny hatsatra sy le lali-maso iny nanjary velom-bolo sady feno tsiky, nipitipitika eran'ny trano izy nanangona an'ireo entana ho entiny. Niteny azy hipetraka haka aina aho kanefa nomezany fotsiny, efa salama hono izy. Dia izay tokoa. Salama izy ary natanjaka avy hatrany. Inona moa no irina fa tsy izay hahasalama azy e! Izay no efa nampitotototo sy nanahirana antsika mianakavy teto. Kanefa ny fahatongavan'i Dada sy ny fangalany azy no nanafana ny aretin'i Nivo e. Tena marina izany aloha e. Za ry Niry mieritreritra hoe. Hoe? Ny alahelon'i Nivo an'i Dada mihitsy angamba no nakarary azy iny. Mitovy tsy misy valaka amin'izany koa ny ato an-tsaiko. Izay no nahasalama azy vatany vao tonga haka azy rainy. Izy mianaka rahateo moa tena tsy mifankafo. Any ka malay misaraka ela. Eny fa na dia sakaizan'ady madinidinika aza. Hum, ka nankaiza hono ry zareo izay? Lasa nody any ambanivohitra fa ho aiza e? Miandry an-dry zareo any hono Neny. Ka sao dia tokony hanaraka azy any ary ianao hanampy an-dry zareo? Nieritreritra an'izany tokoa aho sady niteny an'izany tamin'izy mianaka kanefa dia nolaviny e! Sao hono ka ho sahirana eto indray nareo? Ka na sahirana azy adidy tokony hatao anie izany e! Hum, mandehana midina sao sanatria misy olana any. Raha salama tanteraka aloha ny Nivo, humm, tsisy tokony hampiahiahy fa raha sanatria marary tampoka izy dia ho sahirana tokoa izy mivady ka. Zany indrindra anie e! Izy roa efa antitra be ireny ve no hikarakara sy hitsabo azy ao e? Ka zany manko a! Tsy ireo indray no taizana aretina amin'ny harerahana? Sa dia raha sanatria miverina tokoa ny aretin'i Nivo, Sao tafakatry dada sy neny aty amin'ny hopitaly velively izy? Humm, mandehana mihitsy ianao e! Aza mangataka andro fa rahampitso maraina ihany dia miaingà. Raha handeha koa nefa ary Jery dia hum, iza no hikarakara anareo telo mianaka ato? Izany koa nge no mampisalasala ahy e! Ka atao ahoana moa e? Mba mandamina ny fiainanay ato izay. Ity tsinona adidy tsy azo ialana ko. Ka sao dia mijaly ato nareo nge e! Aza be eritreritra hoa ianao. Karakarao. Hazakazaka manatona antsika iny. Mijanona vetivety aloha miandry azy e. Tratrako ihany nareo mianaka. Manao ahoana Dada? Manao ahoana ndry? Salama tsara zay fa nareo any manakory? Salama tsy marofy ka. Efa ela ange ianao no nanaraka anay tao aoriana tao? Ie, efa elaela ihany. Nareo mianaka koa amin'izany mandeha mafy. Ahoana no nanarahan-dry dia anay? Tonga tao an-tanàna aho dia nojereko ny tranontsika nihidy be, dia lasa tao amin-dramatoa Razanany aho dia izy nilaza fa niainga vao maraim-be niatsinanana hono nareo mianaka, dia izao za manenjika izao. Ka efa hitanao ary izay izao dia mandehana miverina amin'izay e! Andray! Sao ho tratra hariva aty ianao ka tsy ho tafaverina any an-drenivohitra anio. Ka. Ka za nge tsy hody fa hijanona aty aminareo ry dada e! Ndray re ry anako ô! Mandehana miakatra! Aza ilaozanao ny ankohonanao! Ka. Fantatro fa i Nivo no tsy mampandry saina anareo e! Ie! Io izy io, salama tsara, tsy misy atahorana ny aminy! Eny e! Ndeha za tsisy sombinaiko a! Vonjeo ny vady aman-janakao! Aa! Aza matahotra ry dada e! Efa mifanaraka tsara izay. Hipetraka andro vitsivitsy aty aminareo aho aloha hanampy anareo mivady amin'ny fikarakarana an'i Nivo. Fa angaha akia za mbola marary no mila fikarakarana? Eny e! Ekeko izany kanefa tsy mbola tokony hanao reraka be ndry dia izay no antony hijanonako aloha. Ataovy re anaka raha izay no mampilamina ny sainao a! Fa hono tokoa ary dada? An? Nankaiza hoa Neny e? Nialoha lalanay izy e! Niainga omaly hariva. Hum! Fa ho aiza marina moa izany isika ireto e? Fa nga moa zoky ry dada mahazo miaraka amintsika makany? Fa maninona no tsy mahazo makany ka? Zany tokoa ry Niry a! Raha sitrakao, miverena dia andraso any an-tanàna izahay. Ho aiza hoa? Inona no tokony tsy hamelanareo ahy ho any? Ho any Mandrodoria re izahay anaka a! Ary ny hasarotan'ny lalana no mahatonga anay tsy hitondra anao makany. Aiza ary nareo mianaka izany? Ka tsy izay indrindra ara ve no tokony handehanako mba hanampy anareo e? Ka izay ange ho afaka ihany satria efa vonona e! Fa indry no hijaly raha manaraka anay. Rehefa vonona re nareo dia mba vonona koa aho e! Hisedra zavatra sarotra maro ange ianao anaka e! Tsy maninona re izany ry dada a! Ataoko ahoana ny hamela anareo irery nefa za efa tonga eto an-tanàna ihany? Dia eny ary e! Tsy maninona raha zay ny sitrakao. Fa hono tokoa an! Mbola misy hafiriana avy eto aloha le tanàna e! Ma, le mat, mandry doria moa ty anarana e? Hum, tena mbola lavitra anaka. Zany e? Mbola lavitra mihitsy. Tsy hitako izay hilazana azy aminao e! Hay! Ka ndeha hafainganina ara ny dia e! Ny androko ity manomboka mihilana. Biby lava be! Dada! Vonjeo! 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 Vonjeo fa nihodidin'ilay biby lava be ny izy! Vonjeo aho Dada! Vonjeo! Miakatra amin'ny tenako izy rehefa avy nifatotra amin'ny Tompo! Ao, ao fa ampiako ianao e! Saingy aza mitabataba sao maika hanaitra azy eo a! Zay! Zay! Lasa iny! Makà aina amin'izay anaka! Makà aina tsara! Misaotra anao Andriamanitra o! Saika loza iny teo iny. Dia mitomea amin'izay ary e! Azafady ange ry Nivo, omeo an'ilay rano nentintsika mianaka ao ny zokinao. Saika maty aho. Ty akia a! Ao, sotroy, sotroy fa manome hery vetivety ty. Tapero e! Misaotra betsaka akia. Sady andao tohizana ihany ny dia sao dia tratra alina aty anaty ala aty ka. Ah, ka efa nahazo aina ianao? Ah, tsy manina intsony aho ka. Ndao. Oay, Dada. An? Ohatran'ny very dia ve isika izany sa fa fa aiza marina ny lalana e? Fa ahoana indray e? Jereonareo mianaka ange e! Kirihitr'ala be ange no ato aloha ato e! Jereo raha mba misy tany mazava diavin'ny tongotra akory. Oadray marina! Fa aiza tokoa moa ny lalana? Ka izany nge hoa e! Ho any Tamberitany ve isika e? Fa angaha mbola tsy nandeha taty ianao e? Mpandeha aty mihitsy aho ka! Ka maninona? Saingy tsy fantatro izay mahatonga an'io kirihitr'ala io tampoka teo ko! Aiza koa nisy kirihitr'ala hifindra fa dadany tsy mahatadidy lalana raha izany e! Tena marina e! Ianao moa tsy mino ahy fa za tsy very ambiroa na manofy atoandro akory. Ee, aza ilaozanareo mianaka miady hevitra eo aloha fa zay vahaolana no tadiavina e! Aa, andao hiverin-dalana ry reto dia hijery lala-masaka any ka! Humm, tsy afaka miverina tsony isika e! Zay fomba hirosoana hatrany no atao. Dia handrava an'io kirihitra io ve izany tsika? Aa, marina mafy raha ho vita izany na ho afaka tapa-bolana aza! Vetivety re io ry Niry a! Mifarimbona isika telo mianaka dia rava io! Hay! Ho hitanao io ange e! Eny arako! Za ve moa no tompon-dia fa tsy mpanaraka fotsiny e? Ndao e! Tsy maintsy tonga ka! Ie! Ary tonga soa sy noresin'ny olona rehetra tamim-panajana an! Sarotra ange ry Nivo izay lalana nodiavintsika izay e! Ie! Raha tsy nisy an'i Dada angamba dia very tany tsika roa an! Raha tsy niaraka tamintsika aloha izy dia ny lalana nody tany an-tanàna no nasiako olona e! Ka hoe tsy azo iverenana raha hono ilay izy ko! Inona no raharahiko an'izany fa tsy ny aiko ve no vonjeko aloha e! Ndry ity koa akia dia mahatsikaiky ka! Hitako! Tsaroako tsara ndry ilay fatoran'iny bibilava tary iny. Saika tapitry ny tahotra ange ny aiko tamin'iny e! Hum! Tsarovana ka mora fa loza tsy nisy sahala amin'ireny aloha e! Hitako mivoaramena sy tsembo-dratsy mihitsy ndry tamin'iny a! Fa iny azoazoko ihany fa le nita rano no tena tsy laitrako. Nahagaga ange akia dia hoe misy lakana fempitana foana hono eo e! Fa aza izay nalehany rehefa antsika niampita. Dia ireny saika zava-doza ireny niseho. Niroboka ny rano hatreny am-balahana zakako ihany fa ny voay nanenjika antsika no nampipararetra ako. Sady tsy mba hoe teny ampovoan-drano tsika no nenjehany fa efa ho tonga teny amorona ve akia? Fa raha tratran'ny teny angaha ndry nahita ny mandry doria intsony e? Efa tany an-davaboay isika ohatr'izay. An ka, avelao any izany fahatsiarovana ratsy izany akia a! Ie, avelao any tokoa e! Efa tafita soa ireny sedra rehetra ireny, dia izay no zava-dehibe. Fa nankaiza akia dada teo? Lasa nanatitra an'i Kiaky be akia izy a! Iza akia izany? Lehilahy any an-trano nantsoin-dry zareo hitsabo ahy e! Ndry moa natory vao tonga dia tsy nahita azy akory ko. Ah, aza omena tsiny akia, tena reraka be nge izaho teo iny e! Humm, tsy misy tsiny ndry izany e! Za aza no nanahirana an-dry satria fitiavan-dry ihany no nahatonga an'izany. Ee. Dada sy Neny rahateo moa samy nikarakara ako. Oay tokoa e! Za nge ka mbola tsy nahita an'i Neny mihitsy e! Fa mba aiza hoa izy e? Nipetrapetraka teo ambony seza teo izy fa asa izay nivoahany tampoka teo. Eny e, mifankahita foana izay fa dia ahoana aloha hozy izy le rangahy be mpitsabo e? Tsy dia fantatro loatra fa izy sy Dada no niresaka naharitra teo. Nisy fanafody maromaro nomeny hohaniko aho. Mitoetra 2 andro eto hono isika hanarahany maso ny fahasalamako. Aorianan'izay vao mody any an-tanàna. Eny e, tsy olan'izany raha izay no mahatsara an-dry e. Izay. Dia asa izay ataon-dry na hijanona na hody. Oadray! Miara-mijanona izany ko! Hitsabo an-dry miaraka amin'izy mivady ange no nialako tany an-drenivohitra e! Mankasitraka akia Razoky a! Tsy n'inona ary tsy. Tsy hahavaly an'izao fitiavan-dry izao aho fa Andriamanitra no handrotsaka ny fahasoavany amin-dry sy ny ankohonan-dry. Misaotra betsaka Razandry a! Hay, tsisy fisaorana akia. Dia ahoana aloha izao ny sakafontsika e? Aza misahirana ndry e! Ry zareo eto an-tanàna daholo hono no izy dada no mikarakara ny zavatra rehetra. Hay! Dia tsy hanao n'inon'inona izany aho? Misy zavatra ataon-dry ka. Inona akia? Miakara eto amiko eto am-pandriana eto. Eto tsika roa miresadresaka mandra-pahatonga an'i dada sy. Izy koa efa tsy maninona intsony hoa za. Eny e, ekeko izany, saingy aza manao mangatsiaka ohatr'izao ka! Hay! Tsy tsaroan-dry angaha moa ny hafatr'i Kiaky tany Amandrodoria hoe aza manao mangatsiaka, ny andro hita fa mandroso ririnina. Tsy maninona hoa za. Mamindro ato an-dakozia miaraka amin-dry ato aho dia mafana. Hay! Jeren'i Mira ange e! Nihena be akia ny kiboko nivonto iny an! Oay marina! Tena nihena e! Fa naninona tokoa? Ka le ohatra nataon'i Neny alina iny ko! Iny no hitako nahasitrana sy nanala an'le sepotsepotra tao amin'ny tratrako. Neny? Humm! Mbola hafa ihany akia izany karakarain'i Neny izany an! Fa taiza koa aloha Neny izany e! Tsy nahita an'izany nge aho e! Le tamin'ny alina iny fa inona indray e! Tamin'izy niditra tao an'efitra natoriantsika roa iny. Humm! Tena tsy nahita an'izany aho marina e! Sa tamin'izaho efa natory izany? Aa! Mbola tsy natory ndry ka! Tamin-dry ilay nipetraka nanjaitra ny akanjoko iny no niditra izy. Tsy nisy an'izany akia teo an! Tena nisy akia! Tsy re-ndry izany izany resaka? Humm! Tsy nahare n'inon'inona aho ah! Tsy hitan-dry koa izany izy nanotra ahy iny? Fa za ve handainga an-dry amin'izany raha hitako izany e! Za aza ange te hahita an'i Neny saingy tsy mbola mety mihaona mihitsy izay mianaka hatramin'izao, nareo sy Dada foana no resahany. Humm! Nanafatra anay tokoa aloha izy e! Hoe? Aza malahelo hono fa rahatrizay rehefa tonga hono ny fotoana dia hifankahita ihany nareo. Izany? Humm! Mankasitraka be dia be ny fitiavana nasehoan-dry hono ary mitsodrano anareo rehetra koa hono izy e! Teny ry Neny malala o! Toa malahelo mafy ange ianao izany anaka e! Aa, niserana kely fotsiny iny ry Dada a! Matokia nareo mianaka. Hay, efa masaka ve aloha ny sosoa maraina e? Ie, efa ho vita ka. Kely sisa. Ah, hay, ato koa Nivo. Nanao ahoana ianao io anaka? Salama, tena salama be. Ahoana hoy Neny taminao alina? Nanotra sy nanome fanafody ahy izy. Tsy misy atahorana intsony hono ny fahasalamako e. Hay! Dia aza adinoina hono izany zavatra ataon'i Dada anio hariva izany. Zavatra inona izany ry Dada? Ho hitanareo mirahavavy eo ihany e. Fa zao ry Niry a! Hitanao fa efa salama tsara io ny zandrinao ka mety raha mamonjy ny tokantranonao amin'izay ianao. Tsy maninona ve? Za ange mbola afaka mijanona andro vitsivitsy aty e! Tsia anaka, efa be dia be izay vitanao izay, ndeha mody ianao. Aleo anay mivady ny sisa e! Ka sao dia ho sahirana eto nareo ko? Humm, tsy misy olana intsony re eo e! Eny ary e! Hody aho raha izay no hitan'i Dada fa metiko. Izany tokoa anaka, ary miomàna fa raha hariva ianao dia hanainga. Hay! An! Ka aleo hametrapetraka ny raharaha ato an-trano ary aho aloha izao maraina izao e! Mety izay e! Miara-midina eny an-tsaha isika telo mianaka rehefa vita ny fampirimanao ny trano alohan'ny hisarahana. Miantso antsika roa ky Dada izany an! Andao aloha tsika sindrio eny aminy eny Ambodihazo eny e! Ho avy izay ry Dada a! Inona no mbola mahasimokotra anareo roa tao e? Ayy, mbola nanolotra mangahazo re zay jeren'i Dada ange ireto habeany e! Oay tokoa! Sady lava ny ngeza ô! Aza hitako ka mahatsatso io. Mamy be io ry Dada a! Ie! Ie, zarao ary e! Ny sasany entin'i Niry, ny sasany ho antsika e! Hay! Fa zao an! Mipetraha eto anilako eto nareo roa fa misy dinika kely. Fa misy inona? Araka ireny resatsika mianaka ireny ry Nivo an! Izay mbola nohamafisin'i Neny dia tonga ny fotoana. Oviana koa izany e? Zao ry Niry a! Feno dia feno tokoa ny fon-dray niteraka miresaka aminao izao. Tsy haiko ny hanambara ny hafaliako sy ny hasambarako noho ny toetranao e! Vehivavy be fitiavana tokoa ianao, hany ka miarahaba teny izay sy Neny niteraka anao. Naseho anao indrindra izay toetra volamena nanananao izay tamin'ny fitsaboana an'i Nivo. Eny anaka, nahasolo ny toeranay mivady tokoa ianao nikarakara sy naneho fitiavana tamin-jandrinao. Voatananao tsara ny maha-zoky anao ka mankatelina tsy misy fetra. Tsy misy tokony hisaoranao ahy nge izany dada e! Misaotra anaka. Zandriko iray tampo, ray aina amiko nge Nivo e! Eny e, marina izany, kanefa tsy mety ny fo raha tsy miteny izay e! Dia izao ry anak'isany a! Ny andro moa ity madiva hariva ka andeha hanainga amin'izay ary e! Hay! Mbola lavitra tsinona ny hodian'i Niry. Satry tokoa akia ry zoky mbola hiaraka, kanefa ny fotoana manam-petra. Misaraka tanteraka tsika ka mamerina ny fisaorana sy fankatelemana an-dry a! Tsisy fisaorana akia a! Zay no izy ry izy roa a! Mitsangàna dia andeha hody fa hariva ny andro. Hay! Hiangaviako kely angamba aloha ianao ry Niry hanatitra anay mianaka a! Tsy maintsy miverina any an-trano maka ny entako koa nge za e! O ry dada! Fa ho aiza isika izany? Ohatra e! Tsy lalana mankany an-trano ange izany itondranareo mianaka izany e! Aza taitaitra akia! Tsy ho ela dia tonga tsika. Ho tonga ahoana ary? Ny lalantsika aiza mivoaka ny tanàna mihitsy zoko? Tokotanim-pasana ange isika izany e! Eny anaka. Eto ny toerana nolazaiko hanateranao anay sy Nivo fa tsy any an-trano akory. Han! Handray kosa ry Dada a! Tena tsy nampoiziko! Fa inona no dikan'izao e? Sanatria ve dia. Eny ry Niry a! Fantatrao fa ao ny fonenanay sy neninareo. Nivoaka haka an'i Nivo zandrinao no anton-diako tety ambonin'ny tany. Nivo a! Marina ve izany tenin'i Dada izany e? Hanaraka azy tokoa ve izany ndry e? Eny akia Razoky a! Andeha. Satriko hiaraka aminareo saingy. Mijanona moa kia a! Saingy, saingy hafa ihany akia izany eo anilan'i Dada sy Neny izany a! Avelao akia handeha a! Aza arahana alahelo, aza tomaniana, tsofy rano fa sambatra eo anilan-dry zareo ange aho e! Niry a! Niry! Ok izay sombinaiko a! Ampionony ny fo. Mahereza, matanjaha saina, ary indrindra mifalia fa efa nahavita ny adidy sy ny ala nenina farany tamin-jandrinao ianao. Ok akia izay zoky malala. Dia tsy fihiniko mafy ndry. Aza matahotra fa na tsy miaraka aminareo intsony aza aho dia tsy hitsahatra hanampy sy hitsinjo anareo. Sady jereo, efa io miandry anay mianaka eo am-baravarana io koa nge Neny e! Aiza izany? Veloma mbola eo izany zanako malalako izany e! Mitso-drano anao izay rehetra e! Aoka moa aloha e! Aza entina ho any ivo ry dada! Neny a! Neny a! Ajanòny ho any zandriko e! Neny a! Neny a! Niry! Maninona hoa ianao? Oay! Fa, fa aiza za zany? Eto am-pandriana re ianao e! Hay! Oma, fa inona no mampikika sy mampitomany anao io? Fa amin'ny firy izao? Vao amin'ny 11 alina anie izao e! Vao haingana teo tsika sy ianao no natory. Nanonofy re aho e! Andriamanitro! Nanonofy aho ka! Nofy ahoana ry Niry a? Tsy haiko ry Jery a! Nofy hafahafa! Asa na fambara sahady iny na nofy milaza loza. Ino ity lazainao e? Nanonofy aho hoe. Hoe ahoana? Aa, angalao rano mangatsiaka kely aho aloha sotroiko ka. Andraso vetivety ary e. Haingana ianao e. Ah, ity, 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 ity ny rano io sotroy. Zay ary! Andriamanitro, iza, iza, iza izany? Milamina ianao Iza? e. Andraso, 600 io. Zay ary. Mangina aloha ianao. Oui. Ahoana Njaka? Ay! Eny ary e! Aa, ho avy izahay. Niry a! Efa fantatro e! Maty Nivo! Maty! Maty ny zandriko e! Mahereza ry Niry a! Tsy nanaiky tokoa Dada fa nalainy ny zanany. Tena tsy namindrany fo aho na dia nitalaho mafy ny tsy tokony hitondrany an'i Nivo aza. Zanany tokoa moa iny ko, izy mahalala izay mahasoa azy. Tanteraka ny nofiko. Narahinao teo, teto amin'ny Radio.